Olo mbola hagnano raha tsy manjary amy tany ty, halainareo agny le, halainareo agny le, aza ambela amy tany masy ty le, alefaso varatsy, alefaso malegny, fa masy anareo matoa nitory tamy tanindraza tiky, ka tsy olo tia tegna no hanjaka amy tany ty, tolona atao, tolona fa tsy olona no tohanagna, raha misy olo tsy mety mahatsapa anizay, hagny anareo masigny aby nareo Malagasy amy zoro tany efatra, amy lafy tany valo, masy ny tany ty e, tsy hanjakan'olo tia tegna. Tsy antekan'olo mpivarokarena fa zay olo magnano raha tsy manjary ity aza atao tamagna am tany ty le roaso teto jiaby le vonia teto miala teto le fa masy tany ty nitolomanareo zay nitsangananay mbola hitsangana tolo ijoroa eto fa tsy olo mitolo ny vahoaka mitolo nareo maty ho an tanindrazana zahay koa hitsanga koa ho an tanindrazana fa tsy ho an'olo tia tegna am tanindrazana ty. Masika nareo le, masika nareo. Zay ny avianay eto hanome voninahitry ny fagnahinareo nialy, nampijalia, nalatsaky boaka agnabo ao, nitifiry noho ny fitiavan-tanindrazana. Ka zay ny avianay eto. Raha mbô misy olo tia tegna am tanindraza ty, aza atao tamagna eto le, asesenareo miala eto le, raha ampiady, ampifamono, angalotraregna, zay ny nataony eto, anareo ny mahay nagnanaovanareo azy. Masy le, masy le.